Haleluya. No fana tonga tao fanatrehan'Andriamanitra indray anatin'ny tia maraina mahafinaritra tia manasana manokana mba hitsangana dia hanomboka amin'ny fotoana avy-antrantsika satria efa mandeha dia mandeha ny fotoanantsika. Haleluya. Atsy mampaninanao aho dia mba kopetana kely ny eo akaikinao tonga soa tao fanatrehan'Andriamanitra ianao hoe tena faly aho mahitanao aho, tena faly aho miona aminao aho, tonga soa manokana indray ianao amin'ny tiany tia. Tsara mba arinapainao ny eo alohanao, ny akavianao, ny akavananao aho. Arapa amin'ny fifaliny tanteraka izy tonga soa ianao tao fanatrehan'Andriamanitra indray. Haleluya. Mbola faly mo tena komerampanao indray amin'ny anaran'i Jesosy aho tonga soa tamin'izao toerana mahafinaritra izao aho misaotra an'Andriamanitra manokany amin'ny fahasoavana trano izay mbola omeny indray mbola fana mitarika anao anatin'ny tia fotoana ity ary misaotra ihany koa mpanompon'Andriamanitra Bishop Patrick Ambivady izay ray aman-dreny mitaiza manankana ato anatin'ny fiangonana. Dia ka mantsika tia tana mafan'Andriamanitra mahaky fisaorantsika sy fankasitrahantsika. Tena faly be ianao, ianao mba tena tia tanana mafy an'Andriamanitra. C'est encore pour nous Andriamanitra c'est notre tia ministère tia. Haleluya. Haleluya. Ndeha tsy favaka avy hatrany amin'ny teny tia. Asao manokana fanatrehan'Andriamanitra androany mba hikasika anao hamangy anao manokana. Tika anao tena hisaotra an'Andriamanitra indray ny ahafahatongavanao eto amin'ity toerana tia. Dia erin'Andriamanitra hafonao rehetra amin'ny teny ity. Ndeha tsy favaka avy hatrany amin'ny teny ity. No voninahitry anao manokana izay Andriamanitra ny hafitahinao sy ny hafahasoavanao izay arotsaka ao amin'ny fiainay. Misaotra anao izay ny hafitondranao, misaotra anao izay ny hafitatanao. Misaotra anao manokana satria menao anay hatrany tombonandro, menao anay hatrany Andriamanitra ny ahita fahatsaranao, menao anay hatrany Andriamanitra ny ahita voninahitra ao, menao anay hatrany Andriamanitra ny andrehanao sy alahanao ny hafantatra anao. Tompo velom-pisoanao manokana fonay sy fanahinay androany satria tena tsara aminay ianao. Androany izay tena nakina fonay sy fanahinay ao am-pilatanao re antsy. Fa ianao ny tomponay, ianao ny mpanjakanay, tsy misy akoatranao Andriamanitra. Nao nasanatra manokana androany ao am-pilatanao ny hametrahana ny zavatra rehetra. Satria ianao tomponay, sy mpanjakanay. Zavatra rehetra aminay ianao Andriamanitra alohara aminay amin'ny zavatra rehetra. Ianao ry ihany ny ankinanay ary ianao ry ihany Andriamanitra ny aterina anay. Ianao ihany ny andrandrainay ary ianao ihany tokony fonay Andriamanitra. Efa lampy hijoroan'ny tongotray, alefahany tena ny voninahitra. Tsy afa-tsy ianao rery antsy. Tsy hamay voninahitra an'Andriamanitra androany atanao ny apetrako androany ny ampiko rehetra sy rehetra momba ako. Antananao no apetrako isa ny momba rehetra ny fiainako eo am-pelatananao anaoko toria. Tsy kilaza fotsy ary rehetra hoe Jesosy eo mino anao ako. Jesosy eo mino anao fanao manontolo ako. Anao manontolo miantso ny velomako, tsy antso ny irako tenao rery antsy. Te anao ihany, te ianao. Tsy kilaza androany hoe miarina ty aminao ako, naiza naiza le anao. Haleluya. Iara ty naiza naiza le anao. Laotsiky natomaty atoky anao. Hiainao haminy lalana metenifikação duria. Jesosy mino anao, Jesosy mino anao. Fanao manontolo miantso ny velomako, miantso ny rako. Jesosy mino anao. Fanao manontolo
nivelumaku Sinyatuniraku Teyana Sinyatunipshainaku Nitsaka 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 Sesomirwana Hanomanu tulwa Jatuni feluma Sesomirwana Sesomirwana Nivelumaku Sinyatuniraku Teyana Misaotra anao izay Andriamanitra fa eo amin'ny fiainay fony ianao miaraka aminay fony ianao voninahitra anao riantsy halleluja resaka tahitanao mafy an'Andriamanitra amin'ny teny ity halleluja inao fa ianao mino fitondran'Andriamanitra mino fitantahan'Andriamanitra halleluja tena kely akaikinao famindrampon'Andriamanitra mbola toy izao anao hoe anony amin'ny famindrampon'Andriamanitra mbola tia zasainao amin'ny teny ity resika hoe voninahitra azy manokana androany hoe efa mandrak'izay famindrampony resika ianao antiry amin'ny fifaliana tanteraka amin'ny fandihizana halleluja Makasitra sy misaorazy Mandrak'izay nindrafo fa tsara isany afo ity Mandrak'izay nindrafo Hira Lay tanany mahery-nji Mandrak'izay nindrafo nanomezany fiainam-bahofa Mandrak'izay nindrafo Tira Mandrak'izay matoky fonis Mandrak'izay tsara nito Mandrak'izay demoratsiky Mandrak'izay matoky fonis Mandrak'izay tsara nito Mandrak'izay demoratsiky Alakamiky alleluia mafantompo fenao androany Ny tanany mahery-dry Mandrak'izay nindrafo no
nanomesany fianam-bahofa mandrakisainy drafo Mandrakisay matoky fônisy mandrakisay tsara mito mandrakisay de mombatsiky mandrakisay matoky fônisy mandrakisay tsara mito mandrakisay de mombatsiky mandrakisay Halleluja. Nisy vehivavy eto amin'ny toerana ty androany afaka miditra halleluja mafena androany halleluja eo vehivavy rehetra ilaza hoe fa mandrakizay ny famindra-ponjy eo fa mandrakizay ny drafo fa mandrakizay ny drafo fa mandrakizay ny drafo fa mandrakizay ny drafo lehilahy rehetra ilaza hoe fa mandrakizay ny drafo fa mandrakizay ny drafo fa mandrakizay ny drafo fa mandrakizay ny fa mandrakizay ny drafo fa mandrakizay ny drafo fa mandrakizay ny drafo fa mandrakizay ny mandrakizay matoky fônisy mandrakizay tsara mito mandrakizay telo mbatsikizy mandrakizay mandrakizay matoky fônisy mandrakizay tsara mito mandrakizay telo mbatsikizy mandrakizay filanan-drano fiderana teo any tompo halleluja teo any fiderana teo any tompo fiakofana rehetra teo any tompo ny fiderana teo anito fiakofana rehetra ho anito fiderana rehetra teo anito halleluja teo anito voninahitra rehetra ho anito fiderana rehetra teo anito fiderana teo any tompo fiderana teo anito fiakofana rehetra ho anito fiderana rehetra teo anito halleluja tonga ny fotoana tsara indrindra indray tsika dia ny mbola amezantsika voninahitra an'andriamanitra ao anaty fanatitra misy tia mameo an'andriamanitra ve eto manomeza amin'ny finoana mameza amin'ny fifaliana fa hitanao eo fa andriamanitra efa mielo lalana anao ny amin'ny varavarana osokafany ny amin'ny fitahiana izay miandry anao ny amin'ny fahita-pity izay miandry anao amen ho anao raha efa vonona renao dia tika ianao hitsangana anaja an'andriamanitrantsika ao anatin'izay fanaterana fanatitra izay hivavaka isika tompoko ray amin'ny anaran'i jesosy makasitraka anao zay ny amin'ny fitahianao anay rehetra misotra anao koa andriamanitra satria fahasoavana avy aminao ny afahanay mamafy androany mankasitraka anao fa avy aminao ny hery ahafahan'ny tananay mamafy amin'ny fahatokiana amin'ny finoana ary nisanisa andriamanitra manao izany amin'ny finoana amin'ity androany ity sokafo ny lanitra ao aoka apidina ny fitahiana rehetra eo aminy ianao aoka pahita fiti azy manokana ianao ary aoka izay rehetra tena be ao am-pony ho tonga eo aminy aoka ho everinao manokana amin'ity androany ity fanamasina masiny fanatitra ny tsiraray avy hoanitra akasitrahany eo anatrehan'ilay andriamanitra rainay voninahitra dia aterinay anao ray amin'ny anara maheran'i jesosy amen halleluja ho antsika izay
amin'ny alalan'ny finday moa ny afahantsika manao mifanatitra dia reto omeko anao reto ny laharana 034 85 604 04 034 81 984 83 033 02 092 30 032 97 096 84 averiko kely vetivety 034 85 604 04 034 81 984 83 033 02 092 30 ary 032 97 096 84 afaka alefanao amin'io koa na ny fahafolo-karenanao na ny fanatitra na fanomezana manokana makasitraka atsika irosao anatin'ny fiankofanisika izao manasanao hitsangana isika me voninahitra an'Andriamanitra androany laza hoe ho azy iray amin'ny voninahitra mandrakizay ho azy iray amin'ny atsa mandrakizay fa miditra izy mendrika ilay zanakotra andray voninahitra aja sy teny mendrika ilay zanakotra andray voninahitra aja sy teny fanilay teo amin'ny fiandrianana ny voninahitra sy fanjakana mandrakizay fanilay teo amin'ny fiandrianana ny voninahitra sy fanjakana mandrakizay amen mendrika ilay zanakotra mendrika ilay zanakotra andray voninahitra aja sy teny mendrika ilay zanakotra voninahitra fanjakana sy vanilay eo amin'ny fiandrianana ny voninahitra sy fanjakana hoazy si fanjakana mandrakizay amen Ray mame voninahitra anao zay amin'itian'io ty amin'ny fahasoavanao sy ny fahatsaranao ary ny fitiavanao anay sotra indrinany amin'ny amezanao anay tombontsoa eo aminao eto androany sotrany amin'ny fanatrehanao zay eto aminay mino afahitanao ame fahafapo zay mangeta hitanao tompo tsisy irenay mihoatra no ianao tsisy mampangeta hitany fananay afatsy ianao maniry foana izay hialalanao hianina fifandraisana kaiky sy lalindalina kokoa aminao fa ianao no tomponay ary ianao no Andriamanitra fa namason'androany miseho aminay any anatin'ny teninao
asehoy aminay Jesosy androany hoe ho anay ny alalanao fa mangeta hitanao zay maniry anao any anatin'ny alalany sora fanamasiny amin'ny asanao dia ataontsika raha hoe te hitoetra amin'ny fanatrehanao ary ho anilanao foana amin'ity koisy ahy Doveți chiar fuți chiar aici. Te izbece oameni fana ceana tu puonu irini fuku te ibazini jali funi la ichao iaku kewa eu anilanao foana an'ity koisy eu anilanao foana an'ity koisy iankina amin'ny fitiavana tsy tady toeran-kapasambatra tompoony fanaseana eu anilanao foana no tiako isy oh, eu anilanao foana no tiako isy iankina amin'ny fitiavana tsy tady toeran-kapasambatra tompoony fanaseana ampihoany fanaseana satria ireo ny fanatrehanao ny fanana tsara fa tsisy tianay mihoatra no ianao sy ny fanatrehanao Onda brahasikeleveri adosh bahate Mekadu dovrohoshi pekeri venda la bosarahat Mekila vrohoshi tahete mrende la hatura bos Mande kado dobo kofrahitele ya sombre ya katare yash Tupo tinelo tinao Tinenum tuetum fanatenao Tineny mikoaka aminao tineny mifandray akaiky aminao isanandro tsy manana afatsy anao zay tsy misy asambaranay afatsy anao tsy misy fifalianay mihoatra no ianao ao aminao no etsehanay ao aminao ny ivelomanay ao aminao no afany manany maha izay anay alleluia dovetsika afara eu anilanao foana eu anilanao foana no tiako isy iankina amin'ny fitiavana tsy tady toeran-kapasambatra tompoony fanatreana Tumpony fanatrehanao ampoany fanatrehanao tompoony fanatrehanao ampio
tenena aminay androany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka masoerana isika. Rahabatsika rehetra tonga eto amin'ity anio ty aniotsika dia resaka kely nahoana no zava-dehibe ny batisa. Amen. Melohan'ny toriko teny ty an-tany izy anareo no efa vita batisa. Atsakany an-tanany batisa nasitrika ny an-tany koa. Izy indray mbola tsy vita batisa. Atsakany indray hoe an-tanany. Sora tompoko. Amin'izao mantsy dia misy olona mampianatra na entona ny ampitan-dranomasina fa tsy dia ilaina intsony ny batisa fa ny ilaina dia hoe ianao mino an'i Jesosy dia ampy izay hoe ny finoana ny mahavovonjy fa tsy mila batisa intsony. Tsy kelikely dia tediavan'ny sasany sorona amin'ny tena soratra masina isika fa ianao baiboly dia mampianatra mila vonona mandrakariva ianao hamaly amin'ny fitiavana sy amin'ny fanatretena rehefa antanin'ny olona ny amin'ny antony finoanao. Mila fantatrao ny zavatra inonao sy izay iorenanao. Amen. Fa tsy aitraitra ny batisa tsy fombafomba ny batisa izay ny antony ianarantsika azy eto araka ny soratra masina. Dray andro ny entoritenin'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray izay dia teny taminy noho ny komity anankiray tao am-piangonana. Izao ny teny an'ilay komity hoe zanga moa sisy pastera hijanona tsy ho komity tsony. Dia hoe fa maninona? Fa ngaha nisy zavatra tsy nety nataonao. Dia izany tsy hoe tsy nisy tsy nety nataoko fa nisy nety tsy nataoko. Dia fa inona le nety nefa tsy nataonao? Zaho izy mbola tsy natao batisa nefa zaho anatin'ny komity. Dia hoe le pastera hoe fa inona ny antony tsy nirosonao tamin'ny batisa hatramin'izay? Koatra tsy dia tena hitako moa izy hoe inona ny tena ilana lay sady za koa mbola tsisy tena nampianatra be ohatra ny ahoana mara za batisa. Lasa ny saiko nahinao an'izany dia hoy any ankapoko any hoe possible koa misy olona tsy mbola naheto ny teny mikasika ny batisa mihitsy ary tsy fantany hoe inona ny antony ilana ny batisa. Fandroany te hampianatra anao nahoana ny zava-dehibe ny batisa. Matio 7:20 azafady ka ny 9:20 hatramin'ny 9:20. Matio 7:20 9:20 ka hatramin'ny 9:20. Rehefa izay dia ny Marka 5:20 5:20 sy ny 9:20. Makitsika amin'ny aran'i Jesosy ilay filazantsarany Matio. Ary Jesosy nanantona dia niteny taminy ka nanao hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Koa mandeha any ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo. Ary indro izao momba anareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Amen. Marka 5:20 Ary hoy izy taminy mandehanany amin'izao tontolo izao ianareo ka mitohy ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra izay mino sy atao batisa no vonjena, fa izay tsy mety mino no elohana. Amen. Eto Jesosy dia mazava be mihitsy ny zavatra teneniny. Hoy ny menany fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany, koa mandeha any ianareo. Dika izay
andriamanitra ny tompon'ny fahefana faratampony fa rehefa avy eo nomeny an' jesosy zany delegeny le fahefana dia avy eo hoe jesosy maniraka atsika indray andriamanitra eto tsy miangavy sady tsy mampirisika fa mandidy inona ny zavatra andidiny na ny baiko omeny atsika no izay mandehana voalohany atovy mpianatra ny firenena rehetra tovy amin'le tenen'ny filazantsara marika hoe mandehana no izao tontolo izao ianareo mitoriany filazantsara ny olombelona rehetra zany hoe amintsika kristianina tsy miangavy atsika andriamanitra ny hitory filazantsara fa mandidy atsika andriamanitra ny hitory filazantsara nandray itsika ohatrany hoe iangaviana mba hitory mila amporisihana mafy mba hitory aza dimondra lasa nabavy zao teboka anankiray zao tsy andriamanitra ny mila atsika fa isika ny mila azy ary izy tsy tokony angavy atsika fa isika ny tokony angavy azy mila foantsika tsy manadino fa isika ne tsy tompony haitsika fa izy no miazona ny ain'ny zavatra rehetra amen no zany mila miverina mifatongavan-tsaintsika fa tsy hoe satria zahako zao dia manana ny safidiko aho manana ny sitrapoko aho manana zay tiako ahako no vonjeny ianao kontiny efa maty zasenao no vonjen'andriamanitra no velomin'andriamanitra nomeny fiainana indray efa tany fanjakany maizina isika efa nizotrana kany fahaverezana isika no nomeny fahasoavana hino filazantsara no vonjenitsika mba ilaza ny atsara lay ny antso atsika le niala avy tany amaisy tsika ho amin'ny fanjakany mazava mba sy ho tompony tena atsika intsony isika mba velona ho atsika intsony isika fa velona ho an'izay famaty sy nitsangana tamin'ny maty mba ho atsika inona ny dikan'izany mila fahatongavan-tsaintsika fa andriamanitra tsy miangavy atsika mba hitory fa mandidy atsika maniraka atsika mba handeha hitory amen ary efa mamaky ianao ary mandinika tsara dia hoy izy hoe le matitoko fa 7 mandehanareo atovy mpianatra ny firenena rehetra virgule manao batisa azo amina raisa zanaka ary mifanamasana fa tsy hoe point mino fa azonao tiako tenina amin'izany tsy hoe tapitry ny fehezan-tenankiray izay tsisy hitohizany dia tiandray hafa zany hoe na ny mandeha mitory filazantsara na ny manao batisa dia samy baiko fa tsy hoe no mitory ihany no tokony atao dia manao batisa tsy atao satria misy olona mieritreritra fa hoe ny finoana an' jesosy ny ampy fa ny batisa tsy important tahaka ny mazava-dehibe ny filazantsara ny fitoriana ny fiovam-pon'ny olona no mazava-dehibe ihany koa ny fanaovana batisa azy amen dia hoy izao marika hoe zay mino sy atao batisa no vonjena zay mino sy maninona sy atao batisa no vonjena alleloia misy moa milaza hoe ka ny olona tamin'izany angetsinina zay nindray tonga dia natao batisa teony eo avokoa e marina zay amin'ny lafindray fa diso zay amin'ny lafindray satria rehefa mamaky ny boky ny asan'ny apôstôly anao dia mahita tsara fo izy rehefa nitoro-teny ny apôstôly dia 3 arivo indray mibebaka dia avy eo izy nytoy ary zay naharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly dia natao batisa dikan'izany tsy natao batisa teny eo reo fa mbola naharitra tamin'ny fampianarana aloha zay vao natao batisa fa tsy hoe zay natao batisa rehetra dia natao batisa takotaky fa avy nolo tena dia batisa natao non tamin'ny andron'ny apôstôly tsy maintsy nianatra indray ny olona zay vao natao batisa amen ka fantany napetraka dia hoe iza ny tokony atao batisa iza na hoe ho an'iza iza no azo atao batisa zay marimarina kokoa raha le marika ny vakitsika dia hoe zay mino sy atao batisa no vonjena nidikan'izany zany tsy ny batisa no mandeha aloha fa ny finoana averiko fandroany tsy ny batisa ny tokony atao voalohany fa ny finoana satria misy antony avy amin'ilay zavatra inona no antony anaovana batisa fa tsy ataovy batisa mba ino fa mino aloha vao atao batisa fa raha toa ka atao batisa ny olo anankiray mba hino dia diso zany satria le zavatra inona
no mitondra makany amin'le batisa fa tsy le batisa no mahatonga anao mba ino zay mino sy atao batisa tsy maintsy mino aloha zany vao maninona vao atao batisa amen inona le zavatra inona ny filazany tsara satria jereo tsara ny firafy filefezateny mandehana ataovy mpianatra ny firena rehetra hozy izy Mateo hozy ndray Marka mandehana mitory filazany tsara dia zay mino zany hoe filazany tsara aloha no inony avy amin'ny zavatra inony iny mahatonga azy raha izany zany dia tokony atao batisa ako fa inona ny ambaran'ny filazany tsara haitsika tsara fa ny olombelona rehetra dia namdova ota avy any amin'ny Adama. Ny Adama no nidirany ota dia nahazo ny olombelona rehetra ny fahotana. Tsy avy amin'ny zavatra ataon'ny olona anankiray no mahampanota ny olona anankiray fa ny fahotana dia nolovany io mikorina tanatin'ny raha ny olombelona rehetra io na iza na iza na iza. Zay no antony ny ran'Andriamanitra any Jesosy mba hamonjy antsika amin'izay fahotana izay. Amen. Dia nidina tetỳ tany Andriamanitra tamin'ny alalan'i Kristy Jesosy. Iza moa Jesosy? Jesosy dia tsy iza fa Andriamanitra ihany. Izy no fisainan'Andriamanitra, tenin'Andriamanitra, le fieritreretan'Andriamanitra. Iny navoakany dia nampitafiny nofo. Jesosy akory tsy hoe olona anankiray tany an-danitra hoe mandehany ianao. Tsia, Jesosy dia Andriamanitra ihany. Fisainany navoakany tsy vitan'olombelona zany fa Andriamanitra ihany mahavita zany. Iny fisainany iny nampitafiny nofo. Dikan'izany izy ihany iny. Satria ny fisainanao dia tsy iza fa ianao ihany. Jesosy dia tsy iza fa le tenin'Andriamanitra. Ny teny nge ny tena marina tsy hita maso e. Fa iny teny iny no nampitafiny nofo. Kanonina tamintsika. Zay mahatonga anarana antsoina hoe Emanuela, le Andriamanitra amintsika. Dia tonga tetỳ an-tsany Jesosy mba hanininy hitondra akany io fahotana io. Dia nokapohana izy. Inona ny antony kapohana azy? Mitondra ny sazy vokatry ny ota. Ny dikany hoe kapoka dia aretana. Zany hoe natao tao aminy ny aretina rehetra zay vokatry ny ota. Zany hoe raha toa ka manota ny olona anankiray dia zava-marina eo anatrehan'Andriamanitra no mandefa aretana aminy ho isany sazy. Fa misaotra n'Andriamanitra isika fa Jesosy no nanaiky akan'izay aretin'izay. Isolo ny toerantsika, no kapohana teo amin'ny toerantsika. Alleluia. Tsy vitan'izany fa nizaka ny fahatezerin'Andriamanitra izy. Nizaka ny fahatezerin'Andriamanitra zay farany mahatsiravina indrindra. Rehefa avy eo izy no fatsiana tamin'ny hazo fijaliana. Nisolo ny toerantsika izy. Jesosy tsy nanotaka tokony ho fatsiana na ho kapohana, fa naka ny toerantsika izy. Toeran'ny olombelona rehetra. Izy no nisolo ny olona rehetra teo anatrehan'Andriamanitra. Raha tamin'ny testamenta taloha dia tahaka an'izao le sara. Maka ondry anankiray ny mpisorona be dia iny no mirepresente ny firenena ray manontolo. Dia rehefa avy eo vonoana iny ondry iny dia ho mason'Andriamanitra tahaka ny firenena rehetra ny maty. Fa rehefa taty aoriana tsy ondry tsony no vonoana, fa Jesosy no zanak'ondry tsisy kilema. Dia izy no vonoana isolo ny firenena rehetra. Tsy ny Israely ihany fa izao tontolo izao. Natao tao amin'ny fahotantsika rehetra. Zay nahatonga azy tonga voaozina teo amin'ny hazo fijaliana. Zay nahatonga azy lasa moa zany mamenatra na mijery azy mitondra ny fahafambaraka, nampahantraina, nampahoriana. Zany hoe ireo zavatra rehetra, sazy rehetra vokatra zay ota izay dia efa natao tao aminy. Na lasy io na fahotana tamin'ny lasy na ketrina ny amin'ny hoavy, efa nazera tao amin'i Jesosy. Tsy misy olombelona afaka mahatondra an'izay ota izay. Ny tamin'ny testamenta taloha raha resaka biby sotry zany, ny rahambiby sy ny ranosolahy voalaza ny bokin'ny Hebreo fa mbola misy tsininy. Fa ny rahan'i Jesosy no tena tsisy kilema. Tsiza ny rahany dia tsiza fa ny rahany tenany ihany. Zay mahatonga ny bokin'ny Isaia milaza fa ny tenako ihany izy ny sandroko ihany no nanaovako fanavotana. Izy ihany, Andriamanitra ihany no nanolotra any ihany mba ho antsika. Andriamanitra tenany.
raha misy anankiroa maty eo aminazy fijaliana tsy maty ho atsika ireo satria ny rahan'ireo tsy mahavonjy atsika fa mbola raha nampanota fa n'Andriamanitra ireriny tsisy kilema zay ny mazava-dehibe ny fahafantarantsika tsara fa Maria raha bevokan'i Jesosy dia virjiny dika zany tsy nisy nidiran'i Joseph Maria raha niteraka an'i Jesosy dia mbola virjiny zavatra tena surnaturel ny fomba naterahan'i Jesosy ny tena marina tsy nisy idiran'ny rahan'i Maria sy ny rahan'i Joseph ny rahan'i Jesosy fotsiny bokin'ny Hébreux toko 10 any hoe tena no namboarina ho ity atonga anao sitraponao Andriamanitra dika za hatramin'ny vatany Jesosy Andriamanitra nanome azy an'le vatany fa tsisy idiran'i Maria sy Joseph ka na ny sakafo be Maria na ny sakafo kely tsy makany amin'i Jesosy zany tsy miditra satria raha ny tena izy arakaraka ny sakafo hohan'le reny zay bevoka no makany amin'le zazy fa tsisy idiran'ny sakafo no hohaniny na ny raha Maria mihitsy tany amin'i Jesosy tsy haiko tsy voazavako aloha hatreto hoe ahoana moa zany fo Jesosy tena no namboarina ho Andriamanitra zany nanamboatra le vatana tao akibo tao zay tsisy ny idiran'i Maria mihitsy na ny kely ary ohatry ny vatan'olombelona le izy fa Andriamanitra no nanao azy fa raha toa ka misy ny idiran'ny rahan'i Maria le izy dia tsy mahavonjy atsika ny rahan'i Jesosy satria na Maria koa aza dia nandova ota avontsika ve lohatra ao mila avontsika mantsy la izy satria raha vao tsy avontsika zany dia tsy fantatsika hatramin'ny atao hoe batisa dia Jesosy maty ho atsika nitondra ny fahotana ny aretina no oziny ny rasy rehetra teo amin'ny azy fijaliana tamin'ny fotoana maty teo Jesosy dia zao ny voalazan'ny Paoly voaombo ny araka amin'i Kristy teo amin'ny azy fijaliana Galatiana toko 2:20 raha tsorona zany dia zao ny identifie ny tenany tao amin'i Jesosy Petera raha toko amin'ny teny gasy dia hoe zafady i Paoly dia nahita fa izy sy Jesosy tao niaraka teo amin'ny azy fijaliana zay soratra masina zay dia tia hampianatra antsika ihany koa ary tokony hahita isika fa tamin'ny fotoana teo amin'ny azy fijaliana Jesosy dia teo koa za senao amen amin'Andriamanitra za senao dia efa nitondra ny sazy efa nokapohany efa nabijaliana efa nozonina efa tonga ozina efa nampahantraina tsy Jesosy rery za senao tao noho izany zany na inona vokatry ny fahotantsika mila mino ianao ary mila mahita ianao fa tamin'izany andro zany efa taotsika efa nozonina isika efa nokapohana isika efa nombona isika efa tonga moa zany enatra sy fafambaraka isika fa sy tokony itsontsika zao mbola isaina fa satria misy tsy nety nataonao titititiri dia tokony ho saziana tokony ho kapohana tokony hisy ozina satria ny famonjena zay nataon'i Jesosy tamin'ny 2 arivo taona lasa dia misy fiatraikany mandrakizay noho izany zany tsy mampirisika anao anoto zany fa mampirisika anao vao mahity an'Andriamanitra no ny amin'ny fahatakaranao sy ny fahitanao ny habeny fitiavana dia mila inonao fa na inona mety tsy netiny tranga ny sazazan'io efa netin'i Jesosy ary enao tamin'iny fotoana iny efa tao amin'i Jesosy tenenao voaombo ny araka amin'i Kristy teo amin'ny azy fijaliana ako azonao averina mafy ve zany mila miidentifie ny tenanao miaraka amin'i Jesosy ianao zany hoe mila mahitanao ao amin'i Jesosy teo amin'ny azy fijaliana ianao tamin'iny fotoana iny na dia mbola tsy teraka azy ianao efa tao ianao tamin'iny fotoana iny amen raha tsy inonao zany inona zany ny inonao zay nantsona hoe famonjena tsy vitan'izany fa rehefa maty Jesosy ny Romanina toko 9 dia milaza aloha ngevaka itsika e tena tiako hazava aminao natao hoe famonjena androany ny resaka batisa lasaina bavy dia fototry ny fiainana kristianina fototry raha manao trano ianao dia tsy rindrina nataonao voalohany ary tsy tafo fa fototra aloha zany hoe raha vao tsy mipetraka amin'ny fototra dia tsisy zavatra azo atao eo amboniny noho izany zany zao zavatra naratsika zao no fototra iengany ny fiarahanao amin'Andriamanitra ka raha toka tsisy fototra ianao fa maetrehtra tonga dia hanangana trano dia trano falafa zany ataonao zany
ary rehefa ho avy amin'izay ny rika sy ny ranorona sy ny rivodoza dia enjery ianao ary loza ny fianjaranao satria tsy manana fototra mazava ianao mila fantatrao zay iorenanao Romanina toko fahaenina dozy eo amin'ny andininy fahadimy ngambana isika fa rehefa aveo tsika maka ny andininy fahatelo sy fahaefatra fa aloha andininy fahadimy ary raha nampiresina tamin'ny endriky ny fahafatesana isika nampiresina tamin'ny ozy izy tamin'ny endriky ny fahafatesana dia tahaka izany koa fitsangana andininy fahaenina fa fantatsika fa nitoetsika taloha dia niaraka nombona taminy hanimbana ny tena ny ota mba tsy hanompotsika ny ota itsony fa izay efa maty dia afaka amin'ny ota lazao hoe amen lazao mafy hoe amen hoy izy fantatsika fa nitoetsika taloha dia niaraka nombona taminy hanimbana ny tena raha miresaka izy hoe toetra taloha tsy karaktera ny tianytenenina eo fa le tena tsika taloha izany hoe le tena ny ota le fanatra ao anatsika taloha tsy fanamasina ny resana sady tsy fanandemony fa ny fanahy maha-olona satria ny fanahy no maha-olona io fanahy io no atsony baiboly hoe le toetra taloha le voalazany amin'ny Kolosiana ihany hoe ary io le toetra taloha fahitafio le Kristy ka tsy toetra karaktera ny resaha fa le izasy ianao taloha zay atsony ihany koa hoe tena ny ota synonyme reo fa tsy zavatra roa samihafa dia io tena ny ota ozy izy no sombaina teo amin'ny azo fijaliana niaraka tamin'i Jesosy satria tsy ny vatantsika no nysombaina teo fa ny fanahintsika niara-maty teo ny vatantsika mbola tsy n'exista raha tsy tamin'ny 1900 le naterahanao fa ny fanahinao efa nataony tao mahinao avy ianao azavady efa nataony niaraka tamin'i Jesosy dia rehefa avy eo amin'izay rehefa maty Jesosy dozy io zay efa maty dia afaka amin'ny ota satria ny fanahintsika dia nitoeran'ny ota dia rehefa maty Jesosy dia ozy dia afaka amin'ny ota zany lasa le ota ny ota tsy zavatra tsapahitanana ny ota dia zava-panahy zay ratsy tafiditra tanatin'ny olombelona tsy ny raha ny ota fa miampita amin'ny alalan'ny raha ny ota mazava ve lohatrao zavatra tsy hita maso io tsy afaka hoe makapanoto sika dia hoe tsika any amin'ny tsy haiko ohatra hoe institut pasteur dia alaina ny raha dia jereny firy zao ny totalité ny ota ao anatin'ity olo ity tsy hita zany na ho jerena amin'ny scanner na amin'ny radio na échographie tsy hita zany satria zavatra spirituel zany ara-panahy zany tahaka ny fiainana ao anatinao zay tsy hitan'izany zavatra zany koa fa saingy zao miampita amin'ny alalan'ny raha izy dia no tsara baiboly dia milaza tsara fa rehefa maty Jesosy dia afaka ny ota afaka ny ota manina tsara tsisy ota intsony Jesosy nalevina iny zany Jesosy tsy Jesosy torana ny nalevina fa Jesosy maty ny dikan'izany dia Jesosy efa tsy nisy ota intsony taloha izahay dia nampianarina fa ny batisa dia fandevenana ny ota rehefa nandinika ny baibola dia mahita fa ny ota tsy alevina ny ota dia ny foanana ahoana zavady tsy nalevina ny ota fa natao inony ny foanana ary tamin'i Jesosy nalevina dia efa tsisy ota intsony raha azonao ny zavatra lazaiko dia manao fa maina izy nidina tany fiainantsika amin'izay avy eo rehefa maty izy nidina tany fiainantsika izy voalazany filazantsara Luka fa teo amin'izay izy no nitory filazantsara tamin'ireo olona zay tsy nino tamin'ny andro Noa fony andro ny faharipon'Andriamanitra naseho amiariary amin'izay ny tena atao hoe filazantsara inona le izy nandresy any Satana izy araka ny voalazany epistily ny Jaona voalohany toko fahatelo hoe natongava zanak'olona dia andrava ny asany devoly nalainy tany amin'ny Satana amin'izay ny fanapahana ny fahefana tsy le an'Andriamanitra fa le nomen'Andriamanitra ny olombelona le hoe manjaka mampanompo azy satria voafitaka ny olombelona dia nidirany ota dia lasa tsy ny olombelona tsy no nanjaka tamin'ny tany fa lasa ny Satana le fanafaha le fahefana sy fanapaha fa rehefa nidina tany fiainantsika Jesosy nandresy azy dia nalainy ireo fahefana sy fanapahany reo mahitsy tsara ve ianao zavady raha mamaky ny Kolosiana toko faharoa andivy dimy ambin'ny folo ianao dia ozy hoe nesorontsao amin'ny tenany reo fanapahana reo fahefana sy fanapaha
zany hoe tedaviny devoly noseporina tany fiainantsika izy tsy hitsangana maty tahaka andry abrahama sy ry davida tsy reo olo masina fahiny fa adino tany am-pasana fa mifamina an'iny efa mazava tsy hamelany ray masinao ho tratro ny loha enao tsy navelany janona tany andro faefatra izy fa raha nyjanona tany andro faefatra izy dia nipoka ny kibony ary tsisy niraisina ntsony fa izy hoe tsy namelany ray masinao ho tratro ny loha enao mahino tsara ve ny rehetrarehetra zany hoe tamin'izy tany iny satana nietrehitra nepitra azy fomba baiboly hoe nesorony tsy ao amin'ny tenany ny fahefana sy ny fanapahana Kolosiana 2:15 dia nalainy amin'izay io fahefana sy fanapahana zay nitokiny satana io le fiadina zay nitokiny dia netiny Kolosiana 2:20 netiny tony fanao ziavina ndraisy ary naseho amiariary zany ina le profile izy rehefa nitsangana tamaty izy filazany tsara Matthieu 2:20 koa dia milaza fa nitsangana tamaty niaraka tamin'ny tao arinany avokoa reo olo masina fahiny zany hoe rehefa nitsangana Jesosy tao arinany fitsangana iny nitsangana tamaty koa reo olo masina rehetra fahiny nandehandeha raiky Jerosalem reo vakeo Matthieu 28 ka ny mandeha ny faharoa amby 10 zay raha tsy diso ako nanaprofa any Jesosy ny fanalediny fahafatesana izy le maty rehefa nitsangana tamaty mainao avy ianao zavady dia ny baiboly dia milaza ihany koa ary ko romana io satria miresaka batisa isika dia jerevy tsara dia romana 9:7 tsy fantatrareo va fa na iza isika no efa natao batisa ho an'i Kristy Jesosy dia natao batisa ho amin'ny fahafatesana natao batisa ho amin'ina ozy izy koa dia niarana levina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika azadiny fa niara vaomby tamintsika vitanay zay dozy izy hoe niarana levina tamin'ny batisa isika niarana ninao niki mila hitanao ianao ino ianao niara vaomby taminy dia mila hitanao koa ianao ino ianao miara levina aminy fa ahoana le tokony atao amin'izay amin'le miara levina aminy ny finoanao zany dia zao zay efa niara-maty tamin'i Jesosy teo aminazy fijalidy ary mbola mino koa fa Jesosy maty hoa nidina tany afiainatsika nandraisany Satana ary nitsangana tamaty dia mila miidentifie ny tenanao ianao na hoe mampikambana ny tenanao mandrakariva ianao ao amin'i Jesosy amin'ny alalan'ny finoana fa ianao koa niara-maty taminy zay no mahatonga anao atao batisa satria ozy izy hoe niarana levina tamin'inona tamin'ny batisa dika zany satria mino fa niara-maty taminy dia miroso amin'ny batisa satria mino fa miara alevina aminy satria raha tsy mino fa efa maty ho azy tsisy antony tokony anaovana batisa ako satria tsy ny olona velona ny alevina fa ny olona maty dia ndray maty sika mieritreritra fa hoe ty zanako ty ataoko batisa amin'izay rehefa lehibe dia mivavaka izy tsy ny batisa mahatonga ny olona mivavaka ny finoana an' Jesosy no mahatonga anao atao batisa zay le tena ke mila miidentifie ny tenanao ianao ao amin'i Jesosy iny efa niara-maty taminy rehefa zay dia miara levina aminy ary ny fomba hanehoako an'izay finoana izay dia voalaza ny ten'Andriamanitra fa amin'ny alalan'ny batisa alevina miara-maty amin'i Jesosy laza hoe amena raha azonao miara-maty dia io ihany izy miteny efa avy ndreo hoe mba ho tahaka nananganan'i Kristy Jesosy tamin'ny maty tamin'ny voninahitra indray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao le Romana 9:4 zany hoe miara-levina dia fa hoe miara-tsangana amindray amin'inona amin'ny fiainam-baovao ahoana ozy izy nanangana azy tamin'ny voninahitra indray izy nanangana Jesosy tamin'ny maty tsy izy fa ny voninahitra indray ary tsy izy io fa ny fanamasina dia tahaka izay ihany koa miara-maty tamintsika dia miara-tsangana amintsika izy manangana antsika ny fanamasina eo no mazava-dehibe amin'izay hoe rehefa vita batisa ny olona anankiray dia tokony ho feno ny fanamasina satria tsy afaka iainana amin'ny saina maha-olona fotsiny sy ny herim-batana sy ny herin-tsaina ny fiainam-baovao ao amin'i Jesosy fa tsy maintsy mila ery avy amin'ny fanamasina tsy maintsy feno ny fanamasina tsy maintsy manina zavady satria tsy maintsy amin'ny alalan'ny fanamasina amin'ny heriny sy izy ao anatsika no ahafahantsika miaina amin'le fiainan'Andriamanitra zay nomeny atsika fa tsy herin-tsaina tsy herim-batana dia eo maimportant hoe feno ny fanamasina ianao dia zay mahatonga anao mahita olana ny boky ny asan'ny apôstôly any rehefa nitory-teny ohatra ny apôstôly tamin'ny fotoan'andro toko ohatra hoe i Filipo ohatra
dia nan'olo tena le tandapa rehefa vitsy zay toy tsisy hoe inona manakana anaty tsy atao batisa ozy izy dia zay koa mahatonga ny olona ohatra amin'ny asan'ny apôstôly amy rehefa nitoroteny petera dia nilatsaka tamin'izay neno azy ny fanamasina dia niteny tamin'ny teny tsy fantatra izavy reo olona tao an-trano ny Kornelio rehefa niteny tamin'ny teny tsy fantatra toy petera hoe tsisy masakana ndreto so atao batisa satria ny tena marina ny tena tanjo ny fiarahana amin'ny tompo dia eno tsara ny fifandraisana ho akaiky amin'Andriamanitra ino zavady sy zavatra nefa tsy possible raha tsy amin'ny alala ny fanamasina dia zavatra hita amin'ny petera nefa le olona tonga dia feno ny fanamasina tozy petera hoe satria ninonareo zany zao Jesosy maty tao amina fijaliana nalevina ratsangana tamazy feno fanamasina ny olona dia ozy petera hoe bon ndao ary identifieny ianareo milamila mino hoe niara-maty dia ndao atao batisa fa efa feno ny fanamasina zany le procédure tsy miova mihitsy na feno fanamasina azy ianao tsy midika zany hoe tsy atao batisa ntsony ahako vo izy hoe mbola mila atao batisa foana ianao mila aseho anao le inonao mila aseho anao fa minonao fa niara-maty tamin'i Jesosy ary mino koa ianao fa miarana levona dia atao batisa raha toy zany olo anankiray ka tsy mety atao batisa dia tahaka ny tsy mino izy fa niarana levona tamin'i Jesosy zay akta na hetsika amin'ny fanaovana batisa zay dia fanehonao ny finonao fa tsy hoe niara vaomby fotsiny ianao fa niarana levona ary tsy vitany hoe niarana levona fa niarana tsangana Jesosy tsy hoe teo amina fijaliana dia maty dia aveo amin'izay vao nampidinina dia nitsangana tsy maintsy nidina tany epasana izy zay izy vao nitsangana fa tsy hoe teo amina fijaliana maty izy dia nampidinina dia nitsangana tamin'ny matamboka teo mino fa azonao tiako tongavina zany zavatra tiako resahany zany no za zany tsy maintsy mandalo ny procédure ny batisa ny olona anankiray ny antony dia satria mino ny totalité ny famonjena zay nataon'i Jesosy izy ny zavatra rehetra tsy hoe izy nitondra ny fahotany fotsiny fa nino koa izy fa Jesosy koa niady ho azy tany amin'ny fiainatsita ary mino koa izy fa mifanamasina nanangana azy tany eno tsara tsy rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy vao tonga ny fanamasina tsy zamy fony izy tao am-pasana ny fanamasina no nidina tany nanangana azy fa sy tamin'izy efa nitsangana vao feno ny fanamasina na vao tonga ny fanamasina tamin'izy tany am-pasana no tonga ny fanamasina dia tahaka izany ihany koa amintsika le atao batisa mino iny amin'iny fotoana iny raha mbola tsy feno fanamasina ianao dia ny fanamasina zany rehefa aveo manangana ao ary mameno anao satria averiko ihany tsy possible ao anao ny miaina amin'ny fiainana kristianina le fiainan'Andriamanitra le fiainana mahazanak'Andriamanitra anao raha tsisy fanamasina ary finoana na fana mandray an'izay noho izany miditra amin'ny fanontaniana faharotsika mova zany ny zazakely tokony atao batisa mazava ho azy ny zazakely tsy afaka mino dia mova zany disqualifié ny zazakely amin'ny fiarahana amin'ny tompo tia zao ny teny Jesosy amin'ny marika 10 azararana ny zaza anantona fa anto azy ny fanjakan'Andriamanitra izy tsy niteny anazy fa anto azy zany hoe raha misy olona mora mandray sy mino tahaka ny zazakely fa sy olona be adevitra lava do izy hoe ny olona ohatr' zany ny olona mora mino ny fanjakan'Andriamanitra lazao hoe amen dia rehefa netitra teo amin'i Jesosy ny zaza marika 10:17 ka hatramin'ny 20 toy hoe dia nametra tananazy izy ka nitsodrano azy fa izy tsy niteny hoe dia nametra tananazy izy ka nanao batisa azy tsisy zazakely na ray ary ao anaty baiboly na ray azy na version inona baiboly vakinao na version inona dika teny tsy misy zaza ao anaty baiboly ka natao batisa fantatra fa azonao atao maka le verset anankiray hoe fa ny Israely rehetra dia natao batisa tao amin'ny ranomasina mena misy an'izay verset zay ao zanak'Israely rehetra ny zaza mambehivavy na lehilahy na lehibe natao batisa tao amin'ny ranomasina mena marimarina koa mila azonao tia mitenena amin'izany dia izao hoe ny finoany ireo fa hoe tolony filazantsara tahaka atsika ireo araka volazany Hébreu 2:2 izy ireo koa dia nitolony filazantsara tahaka atsika ho izy inona ny filazantsara ho azy ireo hoe anafaka nareo any Egypta Andriamanitra ary ho any amin'ny tany Kanana le tany nampanantenana dia nandalo ny ranomasina izy zay tsotra le izy ohatra atsika hoe nandevozina fahiny
dia satria ohatrany tamin'ny andro Egypte mivolon'Andriamanitra ny lamatoa any Egypte rehetra satria ny lamatoany dia Israely. Ny tena lamatoa dia Jesosy. Izy ilay tandrindro ilay lamatoa izay maty dia nandrotsaka ny raha vitsy izay dia nivoaka ny Israely dia nandalo anindry. Izany hoe marimarina koa ny Israely tamin'iny fotoana iny dia tandrindro ny Jesosy satria hoy izy zanako lamatoa Israely. Izay nataon'Andriamanitra ohatry ny olona anankiray Israely. Ny tena lamatoa nefa tsy Israely, Jesosy ny lamatoa. Ahoana tsara zavady? Jesosy no lamatoa fa tandindona ny Israely. Tahaka ny zanak'ondry dia tandindon'i Jesosy, fiara fanekena dia tandindon'i Jesosy, dia tahaka izay koa ny Israely dia tandindon'i Jesosy. Ilay izy lasa latsaka ny raha ny lamatoa dia avy eo nandalo ny ranomasina dia avy eo tonga tany amin'ny tany Kanana. Halleluja. Dia tahaka izay mihitsy ihany koa Jesosy mato antsika midina tany amin'ny fiainantsika ary niakatra ho any an-danitra. Raha vao tsy mahafantatra tandindona sy ny fatateranao dia manao fausse interprétation ny baiboly ianao. Fa tsy isy zazakely natao batiso anaty baiboly fa tandindony izany zavatra izany, aloko ny zavatra ho avy fa ny tenany dia Kristy. Alleluja. Ny antony dia satria ny olona atao batisa dia mino ny famonjena vitan'i Jesosy. Tsy atao batisa mba hino fa mino matoa atao batisa. Fatan'ilay inony dia hoe zany ara-vombo tamin'i Jesosy, za koa zao hiara-levina amin'i Jesosy ary hitsangana aminy dia rapetraka aminy any an-danitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Tsika nge sady ety no hoany satria ny baiboly dia milaza fa niara-napetraka amin'ny Kristy any an-danitra isika ety fa isika koa ao amin'i Jesosy. Jesosy ao amintsika ary isika ao aminy. Raha misy izany no manaova amen. Ahoana ny fomba anaovana ny batisa? Aloha vetivety raha miresaka le zazakely teo isika. Moa ve zany diso le natao tamin'ny mbola kely iny tsy mety ve zany tsy tokony natao an'iny ve ny valiny dia tsia? Tokony natao an'iny izy ny ankizy fa tsy batisa ny tokony hiantsona azy fa fitsofan-drano. Ary ny ankizy rehetra tokony mila an'izay. Tena zava-dehibe dia zava-dehibe hitso-drano. Ary ilainy ankizy kely rehetra satria na Jesosy aza dia mitsofon-drano. Noho izany ilaina no mivavaka ny ankizy, mametra tany ny ankizy ary mitso-drano ny ankizy. Fa iny ataontsika iny tsy batisa fa fitsofan-drano satria tsy mety ny manao batisa olona tsy mino. Mety tena ka ny finoana ray aman-dreny ny entiny. Non, marina tokoa ny hoe minoanao dia vonjeny ianao sy ny ankonanao. Fa marina tokoa no hoe amin'ny resaka tokantrano dia hoe raha masina ny lahy dia masina ny tokantranony. Fa aloha zava-tsara ny resaka. Raha toa ary zany ka mba milahy an-tany kely anao, raha toa ve zany ny vehivavy anankiray ka mivavaka fa ny vady ny toka-lahy, mpandrongony, mpijangajanga, voavonjy ve le lehilahy? Satria le vehivavy mivavaka tokantrano no resahany ao anatin'ny Korintianina fa tsy famonjena. Ozy masina dikan'iny dia zao avahan'Andriamanitra. Tsy traiten'Andriamanitra ohatran'ny tokantranona jentilisa. Misy protection n'Andriamanitra ao. Na dia eo aza ny adalan'le lehilahy na sanatrian'le vehivavy dia mbola misy ao satria misy zanaky ny fanekena ao. Noho ny amin'io zanaky ny fanekena dia ilay mivavaka io dia tsonjovin'Andriamanitra manokana ny tokantrano. Fa tsy midika zany fa voavonjy ho azy. Raha izany noho izy, inona ny antony hitezako ny zanako hivavaka? Inona ny antony hitenenako ny ankonako hivavaka? Hitoriko amin'ireo hitezaiko andreo an'izany. Fotsifotsina izy sy ataonareo fa za fotsiny dia rehefa mivavaka dia ampy izay tsika rehetra miditra ny lanitra. Ah non! Ny famonjena dia personnel. Fa raha ohatra ka mety dia ahoana zany zazakely tonga Jesosy nefa ny zazakely mbola tsy lehibe akory. Ianao le fampianarako tamin'ireny fotoanany confinement ireny ary nataoko tanatisana ny mahafinaritra tamin'ny volana May izay raha tsy diso ahako hoe firy-taona ny zaza vao raisina tompona andraikitra amin'ny finoany. Ahoana ny zanaky ny mpino very sa voavonjy. Raha tsy manisana ny mahafinaritra ianao mividiana, raha tsy isy tsony manaova komandy ringana ny olona
no tsy sy ny fahalalana mety iza hianatra ka zava-dehibe dia tena zava-dehibe ny fahafantarantsika an'izay ahoana ny fomba anaovana batisa dia hijanona ako ny amarina koazy rehefa avy eo dia nahoana mila atao batisa ndika ny teny hoe batisa avy amin'ny teny grika dia hoe baptizo baptizo dia fitambarana teny anankiroa bapto sy ny hoe izy bapto misy tsofoka izy ndikany hoe bapto dia hoe immersion raha atao amin'ny teny frantsay zany hoe fanatsoboana zavatra anankiray ao anaty rano fanatsoboana zany ohatrany hoe tanao ohatra ny enao le mihina biscuit sy dité reny aletika ao anaty le biscuit ohatra anaty le rano ohatra le biscuit na le mofo topaina tsy fantatry hoanao dia izy miletika tanteraka iny ziny antsoina immersion fa tsy hafafy na atete tsy izay ny dikany rehefa mitsodro-drano no manatete rano na mamafy rano fa rehefa manao batisa tsy hafafy raha isika tahaka ny fasana ohatra le rano izay hoe fandevenana ino tsara tsy ny fasana ny ampidirina anatin'ny olona fa ny olona ny ampidirina anaty fasana fa leo ady zany samarina ka satria nge zay le izy le rano dia tandindo ny fasana izay hitsofohana igny ho azonao le tsara tahaka an Jesosy zay nalevina dia tsika koa miara alevina ao amin'ny rano ny batisa ka tsy ny fasana ny atsofoka anatinao fa ianao no atsofoka ny pasana dika zany tsy ny rano no afafafy fa ianao no aletika anaty rano zay no atao hoe batisa manerina be le exemple nefa zay ny fahamarinana atsofoka ao anaty rano tahaka izay ny atao rehefa manao batisa tsisy olona anaty baiboly natao batisa zany ka natetehiny tamin'ny rano na nafafy averiko tsara tsodro-drano no atao an'izany ary ilaina izy zany raha ohatra moa ianao ka mihaino anazy sady efa misy zavatra natanao any dia tadio tsara raha tsy manana fomba sokatra dia ho contrenao epipetrano ihany zay tiako tenenina rehetra fa manana fomba sokatra rehefa mianatra soratra masina halleloia hoy aho hoe halleloia raha mamaky sika asan'ny apôstôly toko fahavalo andiny enina amin'ny telopolo sy ny valo amin'ny telopolo dia zao lazay ary nandeha teny an-dalana izy dia tonga teo amin'izay nisy rano ary olo tandapa indro ny rano ka ino no masaka anay tsy atao batisa nasainy najanony kalesy ary izy roa lahy dia Filipo sy le tandapa dia nidina hoeo amin'ny rano dia natao batisa izy dika zay zany raha nanao batisa le tandapa Filipo dia tsy naka rano izy nataony taminy fa nitsoboka atao anaty rano izy rehefa maki ny Matthieu toko fahatelo ianao na tamin'i Jesosy natao batisa na reo olona zay natao batisa izy ary rehefa nivoaka avy tao anaty rano izy dika zay ny batisa dia fanatsoboana ao anaty rano eto ny teboka kely anankiray raha te hianatra ianao hoe fa maninona kay ny batisinareo amin'ny saina any anaty piscine no atao fa tsy eny amin'ny rano mandeha dia rehefa le amin'ny 12 sasany atoandro ianao a mianatra azy ho an'izay manaraka amin'ny Facebook suspense ao anao zay anankiray zay dia tsy ho valiko eto amin'izay no mianatra fa tongava mianatra le amin'ny 12 sasany atoandro hoe fa maninona tokoa moa satria teo amin'ny rano Jordana jao nampanao batisa natao koa maninona ianareo nataonareo anaty piscine dia izay tsy valiko eto fa amin'izay no mianatra tena amenako misy antony tokoa le izy satria misy mahasamy hafa ny batisa ny Jaune sy ny batisa ty amin'ny testamenta vaovao zay ao tsika mianatra azy alleluia sanatria manao ohatrany hoe mampifilafila fa tsy ho vita ray andro ny fampianarana azy rehetra fa nytiako atongavana eto fotsiny dia ny mahazava-dehibe ny batisa ka amarana ko azy dia hoe nahoana ary apartir an'izay rehetrarehetra entsika izay miainga avy amin'izay rehetrarehetra izay nahoana ny zava-dehibe ny batisa zava-dehibe ny batisa satria ny famonjena feno dia tsy teo aminazy fijaliana ihany fa nanomboka teo aminazy fijaliana nidina tany amin'ny fasina sy tany amin'ny fiainatsita ary nitsangana tamin'ny maty dia niperaka tany ankavan'Andriamanitra zay ny nataon'i Jesosy rehefa avy eo nandatsaka ny fanahy masina ho antsika ary tsy ho ela dia ho avy any amin'ny raha ho alanitra haka antsika indray ho any aminy halleloia no zany tsy hoe mino famonjena fotsiny teo aminazy fijaliana ianao fa mila ampiresina amin'ny batisa koa ianao mba ho tahaka ny fampiresinao tamin'ny fahafatesana dia ampiresina koa amin'ny fitsanganana ianao
dia miara-petraka aminy any an-danitra ary fenonany fanahy dia ho avindray izy hakanao any aminy. Lazao hoe amen. Ny batisa dia fampiraisana antsika amin'ny fahafatesany. Noho izany mila atao batisa ianao ary batisa asitrika. Eto nefa niteboka ny rano tsy manadio sady tsy manafaka ota. So anao mieritreritra atsoboko anaty rano mba afaka amin'ny ota. Ny olona atao batisa dia tsy olona esorina amin'ny ota, fa ny olona mino fefanetiny Jesosy ny otany. Ary hitantsika ilay Romana 5:7 teo fa zay efa maty dia afaka amin'ny ota. Dika izay mino ianao fefaniara-maty tamin'i Jesosy, dika izany efa nafahana tamin'ny ota, fa ny dingana atao zao dia hiara-levona aminy. Fa tsy alevona hoe andaontsika atao batisa mba handevona ota, tsisy ota alevona. Ny olona zay atao batisa dia olona mino fa efa afaka amin'ny ota, fa mi-identifie ny tenany na hoe mampiray ny tenany amin'ny fahafatesan'i Jesosy izy sy ny fitsanganany. Lazao hoe amen. Raha mamaky tsika tsara angamba vakiana kely Petera 2:7 andiny 20 sy 20 dia zao ny lazainy. Toy izy dia ireo zay tsy nanaiky fahiny fony andro ny faharipon'Andriamanitra tamin'ny andro Noa, raha mbola namboarina samby fiara zay nidiran'ny olona vitsy dia izy valo mianaka, ka dia namonjena azy ny rano zay mamonjy anareo koa ankehitriny dia ny batisa. Inona ho namonjena azy? Ny rano. Zay maninona io? Zay amonjenantsika koa ankehitriny. Inona io zavatra io? Batisy. Tanao zany mikonty amin'ny famonjenanao amin'ny resaka famonjeny ny batisy. Mety hiteny ny olona hoe dia very daholo ve zany zay tsy nanao batisy? Tsy izay angamba ny fanontaniana, fa fanontaniana dia hoe fa iza no nitaiza azy, fa ho adinina ny mpampianatra sy ny mpiandro ondry rehetra. Adinina tamin'izay nampianarina sy izay nitaiza anazy, ka tsy anjara le olona zay ao anatin'ilay fiangonana no hoe zay zany very fa tsy natao batisa. Iza no nitaizanao? Zay anankiray zay no mahazo ny fionana manokana amin'i Jesosy ny ray androany. Azay no mahatonga mampianatra anao, satria amampiandro ondry anay dia tsy maintsy ho tsaraina eo anatria ilay mpiandro ondry lehibe. Tsy hidirako zay ataon'ny fiangonana hafa, satria tsy za miandry ilay ondry ihany, anazy ny azy, fa ny anahako dia zay asian'i Jesosy ataoko ny ataoko, satria za tsy hijorona atrehan'i Jesosy hitondra ny fiangonany sasany na ho tsaraina avy amin'izay nataon'ny pastera sasany. Zay nataoko ny tsarana fa tsy zay nataon'ny rakoto. Amen. Alleluia. Ka ho iaho hoe mikonty amin'ny resaka famonjenanao ny batisy. Ary toaraka misy olona ohatra hoe mba vahoana fahafatesana izy no mino ka tsy vita batisy, izany izy efa maty feo atao batisy. Ny important amin'izay fotoana izay dia ny finoany. Fa raha toanao ka mbola velona ary maheno ny fampianarana mikasika amin'ny batisy, nefa minimana mafy ny fononao indray ianao, dia midika izany fa tahaka ny lavinao ny zavatra inonao. Tahaka ny tsy inonao fa Jesosy mato anao, fa anao dia izy teo aminazy fijaliana dia ohatrany teo angamba dia nidina tonga dia nakany an-danitra. Fa misy dingana lalovany teo aminazy fijaliana, nidina tany efasana, nitsangana tany maty, nakarinao any an-danitra. Fa tsy teo aminazy fijaliana, nidina teo aminazy fijaliana, tonga dia nakarina any an-danitra. Tsisy antsady, misy dingana mazava, ary ianao mila mi-identifie ny tenanao amin'izay famonjena nataon'i Jesosy zay. Alleluia. Ny finoana no mahatonga anao hamarinina sy hovonjena. Fa saingy izao nefa ny finoana tsy misy asa dia maty. Ny batisa dia hetsika aseho anao asa ny finoana. Asa ny finoana, tsindriko tsara. Mino anao dia misy hetsika ataonao. Marina fa tsy hoe tsy akory hoe ahoana moa zany, misy miteny hoe tsika tsy hamarinina avy amin'ny asa. Fa mibokyn'i Jakoba dia milaza toko 2, Jakoba toko 2:20 hoy izy hoe moa tsy fantatrao va ry olom-pona fa tsy vanana ny finoana tsy misy asa, fa tsy no hamarina tamin'ny asa va Abrahama razantsika tamin'ny nanaterany Isaka zanany teo ambony alitara. Hitanao fa niara-ny asa tamin'ny finoany ny asany, ary ny finoany dia no tanteraha tamin'ny asany. Hoy izy 2:20 no hamarinina tamin'ny asa va Abrahama. Dika izay zany i Abrahama koa tsy tamin'ny finoany ihany nanamarinana azy, fa tamin'ny asa ihany koa. Ianao koa dia hamarina avy amin'ny finoanao an' Jesosy, ary hamarina koa avy amin'ny firosonao amin'ny batisy. Tena amen amin'izany. Noho izany ny finoanao mila misy asany.
zao ny teny Jesosy amin'ny Mateo 7:17 rehefa natona ny Jaona ao atao batisa izy toy Jaona za ve ozy izy ny anao batisa anao za tsy mendrika akory na dia ny amamy fiakapanao azy ianao tokony anao batisa fa zao ny teny Jesosy Mateo 7:17 ataovy ihany aloha ekeo ihany ankehitriny mba atateraka ny fahamarinana rehetra mba atateraka ny fahamarinana rehetra dika zay misy fahamarinana tsy azo fafana mino sy atao batisa mba ho vonjena ahoana zafady mino sy atao batisa mba ho vonjena lasana bavy maro anareo nefa vita batisa misy koa mbola tsy vita batisa ho anao zay tsy vita batisa ny fanontaniana aloha tsy hoe manino ianao tsy atao batisa fa ny fanontaniana dia zao mino ny asa-pamonjena vitan'i Jesosy fa ianao tsy batisa ny mamaiky fa mino veloha ianao ny famonjena zay nataon'i Jesosy fa raha tsy mino ianao dia efa konty ny very ianao fa raha mino kosa ianao fanontaniana maninona ianao tsy ho atao batisa fa ny tsy firosonao amin'ny batisa dia maky ny tsy finoanao ny famonjena feno nataon'i Jesosy fa mila aseho anao ny finoanao fa niara-maty taminy ka niarina levina taminy sy miara-tsangana aminy ianao lazao hoe amen ka androany na ho anareo zay efa vita batisa tiakanao hiverina namafy ny finoanao tsy hoe averina atao batisa tsy zay akory fa fotoana zao inotsika fa Jesosy efa niady ho atsika efa nidina tena fiainatsika ary efa nandresany satana fahavalo efa resy izy aza manaiky dominer ny devoly zany aza manaiky ampitahoriny devoly zany saino zany teny izany ivelomo zany teny izany raiso ny famonjena ho fiarovan-doho aza vela hokoritany satana ny sainao fa ianao io mijaly ianao io marary ianao io zao sy namany sy nama ny famonjena zay nyraisinao dia inoy ary iaino isanandro dia hitsangantsika hivavaka tompo misaotra anao zay ny amin'ny teny menao anay tamin'ity androany ty mino zay fa mato anay ianao mino zay fa mitondra ny fahotanay teo amina tsy fijaliana tonga ozona feno fafambaraka nampijaliana teo amin'ny toeranay ianao azay mino fa niara-maty taminao teo zay niarana levona ary niarana tsangana androany tsy manaiky zay ho koritany devoly ny sainay amin'ity rehetrarehetra ty lavonay ny aretina lavonay ny asan'ny fahavalo ozononay zany hitsahatra soravo potehanay amin'ny raha ny Jesosy zany tiakanao teny satana tsy manana fahefana amboko zany ianao tsy manana fahefana amin'ny vatako na amin'ny fanahako na amin'ny aiko na amin'ny asako na fidiram-bolako na amin'ny ankonako potehako sozoniko ny asanao amin'ny raha ny Jesosy fahavalo efa resy ianao mikisana hiala amin'ny fiainanay amin'ny anarany Jesosy mamboly teny raisiko ny fahasalamana raisiko ny fitahiana raisiko ny fanambinana raisiko ny fandraisana iainako isanandro zany amin'ny anarany Jesosy na raha io tenao amin'ity androany ty mino zany famonjena vitan'i Jesosy zany ary vonina amin'izay anaiky fa Jesosy no tomponao raisinao zany famonjena vity zany androany inonao fa tena nataon'i Jesosy ho anao zany ary mangetay tena ho tonga zanany te hivavaka ho anao androany na dia anao rery azy aiza naiza misy anao na ty ambanany ambony atsangany taminao fivavaka anao vetivety amin'ity anty halleloia tiako sika rehetra zay manangatanina amerony zao vavaka zao sika rehetra Jesosy Kristy tompo mino afamatoa ianao no kapohana mba ho ahy ny solo ny toerako ny tondra ny fahotako ny ozina ny sazy ny fanalam-baraka sy ny raha tsiraitra mino ahako fa narotsaka ny ranao ho famelana ny eloko mamelana ny eloko rehetra sasao amin'ny ranao ahy Jesosy ao manomboka androany ianao ny raisiko mpamonjy ahako tomboko ary anompo anao rery ahy amin'ny androko sisa rehetra
ity andro any ovay a olona vaovao midira atao anatiko ary raisao ao aminao fenoa ny fiainanao fenoa ny fanahinao manomboka izao ary mandrakizay mino voavela heloko andro any atao anatiko ianao zao olom-baovao manomboka izao misy saora Jesosy amen raha eo mivavaka andreo rehetra manangatanina manolo tena ako nino filazantsara anao izy ny famonjena izay nataonao Andriamanitra ny fanavotana anketrinao ka ny herinao hihetsika aminy anaisitra izay tsy nambolenao rehetra ary ka ilay fiainana avy aminao izay fanampidirinao ao anatiny anenika azy ary hiparitaka amin'izay rehetra ataony mba ho velona avokoa ny asany fianarany fitiram-bolany ny vatany sy izay rehetra mahakasika azy amin'ny anaran'i Jesosy tehirizy izahatra hatramin'ny farany ary tsy verindalina mandrakizay misy saotra Jesosy amen afaka masoerina isika hitsangantsika marina fotoana tompo misotranao zay ny amin'ny teny zay nomenao anay androany tsofokorano ianao fanamasina patanjaka ny fanahinao tsy amenanao ho reraka ary na inona fikasany demony amin'ny fiainanao na olona tady andravo na efa ela ny fikasany na voangana ozoniko tsy ambinina aminao aoka ny anjelin'i Jehova hitobo mandidina anao sy ny ankonanao sy izay rehetra anananao ny fefin'Andriamanitra tsy ala aminao ary ny tanan'Andriamanitra aombanao anohana tsy hamaty izay rehetra ilainao tavan'Andriamanitra ny hamirapiratra aminao ka amianao mazava andehanana sady amianao fiadanana eny fiadanana ho anao sy ny ankonanao sika rehetra anao hoe amen ny fotoanantsika tombo fahasoavana